Salama tompoko, fanomeravantsika rehetra. Mialatsiny fa somary reradreraka le maso am'le ordinateur angamba raha zay no ilazana azy a. Manakory aby nareo? Ny tenako aloha dia reradreraka ary mavesatra le andro, indraindray mafana, indraindray mangatsiaka, tsy hita intsony ny ilazana azy a. Fa ohatran'ny politika malagasy any indraindray mampisy fanantenana, indraindray tsy hita ihany zay fanantenana sy ny karazany ka le salama daholo tsika rehetra akory nareo any. Androany tsika dia resaka ny hoe 16 mars, 17 mars, sy fanomeravanao monsieur Gino Rabieranto. Fantako ve ianao tompoko raha tsy mahadiso dia iresaka amin'ny fandehan'ny raharaha zany tam'zany andro zany a, tam'zany 2009 zany a, mba ahafahan'ny tsirairay zany mahalala ny tantara fa ny maro ny fantatry ny olona momba an'zany 2009 zany a, tifirana lance roquette de voatery Ngara Valomanana, ny Baboka sy ny karazany, voatery nitsoaka de nilasena ny pouvoir de hoe menan'ny izy telo miaramila général zokiny indrindra no sady be galona indrindra dia lahatra teny am-panidinana no novaina de nafindra tamin'ny Andry Rajoelina rehefa natao tao anaty camp miaramila teny Soamerana, zany hoe nisy menace sy ny karazany zany zany efa fanta-bahoaka daholo zany. Fa misy ihany misy hoe tsara ankoatran'izany fanomeravanao monsieur Besily, misy ihany ny tsara koa ampifantarina ny vahoaka ny ohatran'ny fantako hoe le Valois Perret ampahafantarina ny vahoaka zany hoe zao ny hoe nisy marina ary nisy zavatra mitranga ohatran'izao. Ary zay no iverenako, ary zay no izarako, ary zay no ampitaiko aminareo zay mandray ary zay tsy mandray tsy problemako monsieur Antsy Raberimanana fanomeravanao tompoko. Zay mandray, zay tsy mandray tsy problemako. Fa au moins farafaharatsiny ahako mizara zany. Zao eto de mireagir zany par rapport amin'ny misy olona ambony zay zokibe zany mpampianatra eny amin'ny université eny Ankatso ary anisan'ny mpahay tantara zany. De nanoratra izy eto zany mireagir publiquement, tena tsara le zavatra nosoratanao zokibe ary tena ato amin'le voix introduction fotsiny de hoe le mal malgache, MAL zany, malgache. Rehefa tonga anao de fa accroché ary indrindraindrindra hoe tohizanao le lecture zany de hitanao mihitsy le hoe non seulement le olona manam-pahaizana manao an'izy ny zavatra tantarainy ko tena hitanao atsapanao ary bravo am'le zany ve moa le fampitokafana eto am'le na zany tony olona mahay milalao ny teny vahiny tony zany. Io no anisan'ny olona anisan'ny zavatra mifasciné anahy tamin'ny professeur Ranjeva Ratsiraka Didier. De misy an'le raha namana zay zany le zokibe zay. Za zao zany raha ohatra ndray andro any tsy fantatro ny ambaran'ny any aoriana aloha fa hatreto tsy intéressé am'zany. Fa za raha ndray andro any zany ny filoham-pirenena de efa fantatro ny olona hanao ny kabariko amin'ny teny frantsay. Za manko mila omanina daholo zany fa tsy hoe rehefa tonga ao vao manao improvy de olona voaka avy any le kabary, kabarina
niveau français ana terminal na première année à l'université. Io manko tonga de hitanao mihitsy amin'ny expression ao, am'le mot miasa ao. Tsy français soutenu na académique na ohatran'izany. Fa de io hita tonga de hitanao hoe maivana be izany ary ny tenako nangalatahaka an'ireny zokibe reny. Namaky tsara ny fomba fanoratan'ireny zokibe reny, ohatra koa le ankiray zay zany, de nandefa nisangan'asany taty amiko, zany re manko nanontaniana hoe mba jereo hoe mba hanaovy réaction hoe zaho sy ny karazany. De za ndray ve hoe raha zokibe no ianao fa manana doctorat sy ny karazany. Eo fa ianao ne zao de zay ny réaction raha zokiny. Tena bravo fa tsara le izy ary misy ampitaina tsara amy taranaka. Izany zava-drano no manosika ampizara ny tantara ary izy moa no tenony indray andro hoe mba manorata tokony soratanao anie ny zavatra anonao io fa ianao ne ohatran'ny biblioteka mandehandeha ohatran'izany zany. Aza dedikaofana loatra re olona fa manjary manitsaka. Fa na iza anaty zany zany ny tenako manko mba anisan'ny zaran'olona ny zavatra nitranga tamin'ny firenena tany aloha tany ary ny lehibe daholo. Tsy hoe io koa zany rehefa te hivoatra koa ianao de zavatra tsara monsieur de Lasagne tsara ihany ny mampita ny tanora ihany koa fa hoe aza miaraka amin'andro. Aleo manao racisme intellectuel raha fiteny zany. Aza miaraka amin'andro, aza miaraka midondrona. Fa raha miaraka midondrona ianao de saritiny midina miaraka aminy ianao. Fa raha ohatra ianao miaraka amin'ny olona hoe manam-pahaizana noho ianao, lavitra, lavitra hoa de voasotona miakatra miaraka aminy ianao. Le izy zany mba manoratra reny professeur Randrievy reny na manao mémoire ohatran'izany de efa tena mihazakazaka mihitsy manatrika azy. Mandray naoty. Ohatran'izany le izy misy référence zany, misy lalana foana zany ankoatran'ny hoe tamin'ny andronay moa zany nijaly tamin'ny boky tam'izany, tamin'ny andron'ny sosialisma dia zavatra ohatran'izany ny hoe ihazakazahana. Nareo am'izao fotoan'izao fa misy ny internet, tena au contraire tokony ahay lavitra mihitsy. Fa tsy hoe informé fotsiny am'izao fotoan'izao manko le fait d'être informé zany de ohatran'ny midika hoe mahay, non. Tsy zay mihitsy le izy, zavatra diso zay fa hiditra amin'ny votoatin'ny famelabelarana angara izay, fampalalana ny zavatra tena nitranga sy ny tokony hitranga tany amin'ny 2009 isika mianakavy. Fa le ary mamerina ny fiarabana foana ho antsika rehetra eto amin'ity fandaharana ity. Zao matetika zany misy olona manatona anahy. Manatona anahy hoe ainona, efa tokony ahongana am'izay ty zavatra ty a. Efa zao miketrika zao ny atao a. De mivoaka ny tetika rehetra sy ny karazany sy ny ano miezaka convaincre zany de za moa tonga zany de manonteny hoe inona ho any mba vitako am'izany, tsy haiko zany. Tsy mody gisa zany amin'ny voalohany e. Fa ho avy manko io amin'ny angady sy miarona avy eo. Manazava eo misy groupe zao ohatra mitady 2 millions de dollars de zao de zao de zao de zao de zao de zao de zao. Bon. Raha par expérience zany par rapport am'izany zavatra zany
misy farafahakeliny indroa ny havanareo. Sady nahita maso no nanatrika ary nampahafantarina. Ary tsy afenina koa fa tao anatin'ny dispositif zay tokony petrahana tamin'izany sy nametrahana ny tongotra rehefa nahazo tso-drano na iraka avy amin'ny ray aman-dreny. Indroa miataona. Fa ny 2009 no tantaraiko. Nampahalalana aloha. Zay vao nanatrika. Ary niona tamin'ny acteur principal mihitsy hoe mihamora fa tsy izao no zavatra tokony hiseho na izao ny fampiresahana satria fomba malagasy rehefa hanao an'le mokodohan'izay izy dia tsy mandray telefonina intsony izy na izy zay ambadika anao na izy anao ny lohany na izy tsy respekte ny zavatra fanarahana na izy amadika. Tsy pozitiva mihitsy zany ho an'ny olona zatra ao anatin'ny fifandraisana, fifampirarahana, fifanarahana ary fifankazahoana. Fiarahana amin'ny tolona ohatra ihany koa no hoe misy olona miresaka aminao zao presque 3 fois 4 fois par jour. Mametraka tsara ny drafitra rehetrarehetra maty-paiky tonga any an-tranonao mihitsy miteny hoe za ndray de tsy hanao an'izany, tsy hamadika monsieur le président fa inona moa ny zavatra haiko. Za ve de havita an'izany filoham-pirenena zany? Jamais havita an'izany. Fa ianao no mitondra. Ho avy any amin'izany manko tsika rehefa avy eo. Etsy amin'ny ilany misy koa mifanomezan-toky. De zao navaliko amin'ireny olona ireny ary ho avaliko satria tsy miova ny hevitro. Fa aza mitonatona aty amiko aty hoe andeha hanonga-panjakana fa raha zany misy zany ka hoe raha zany koa ny tranga de vitsy amin'ireny nareo manatona ako ireny ny afaka hifampiresaka pour ne pas dire tsisy hifampiresaka amin'ny fanapahana ny zay mety hatongavana na isinony zany zavatra hoe fanonganam-panjakana zany. Fa inona ny antony? Ianao zany raha vao misy olona mandondona aminao hoe sitsika anao coup d'état ahongatsika io de efa mahita 2 millions de dollars mihina amin'ny fatiny gadra bonheur ao. Fa matoa Andry Rajoelina sa takan'iny, sa maty takan'iny. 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 Dia efa balisé daholo ny rehetrarehetra. Ny tiako avaly amin'izany de zao. Zany hoe tonga amin'izany atao hoe fanonganam-panjakana zany raha be indrindra ny olona manapaka an'izany dia olona 3, 4 farafahabetrany ao anatin'ny fivoriana fihaonana fanondroana fanontelo. Voalohany aloha amena ny hevitra dia matière à réflexion. Ary ny hevitra tsy avy any amin'ny olona hoe n'importe qui, ancien ministre ery, ancien premier ministre ery, ancien ministre ny défense tery. Non. Na hoe ancien filoham-pirenena tery éventuellement à une seule condition hoe inona ny capacité de pénétration an'io filoham-pirenena taloha io ao anatin'izany atao hoe haute diplomatie.
Ao anatin'izany fifandraisana amin'reto hoe matanjaka amin'ny tena tompon'ny tanàna. Mba tsy tenenako précis, zavatra précis zany. Tsy matanjaka tompon'ny tanàna hoe any Madagasikara io. Aleo azavo zany. Ireo no mitondran'ny zavatra ho dinihana eo ambonin'ny latabatra. Na olona hoe tena akaiky an'ireo no mifampidinika hoe zao ry zalahy ahoana ny fandehany cause. Ka rehefa tsy manaiky ireo olona roa reo fa hoe oka aloha, de aza mitapitapy zany, aza mitonatonana fa migadra bonheur ao. Na inon'inona tsy fitiavanao any Andry Rajoelina, na inon'inona tsy fitiavanao an'le filoham-pirenena. Rehefa tsy miainga le balise, rehefa tsy miainga le caution, avy amin'le fifanarahan'olona roa na telo na efatra, raha be indrindra, de mipetra tsara. Io zany tsy ferana kosa nefany, nihetsi-bahoaka tapoka. Ary na ny aty ara miandra an'izany pour le cas de Madagasikara. Nihetsi-bahoaka tapoka hoe io fa lasa, tsy tana ny vahoaka. Fa raha hoe Tara Fleury fa ahoana no anganana an'ity sy za tsy miditra am'izany a. Azafady a. Fantako tsara mihitsy ny zavatra miandry ny olona mitsefatsefaka am'izany, ary zany matetika voué à l'échec. Satria tsy entreprise hoe simple io. C'est une entreprise simple, c'est vrai, mais plutôt complexe. Rehefa zavatra manko manana apparence tsotra zay, tandremo fa tsy moramora izy zay a. Tsy moramora anie ny sikotra ny Andry Rajoelina tao antranony tao andeha entiny hitsoakan'ny miaramila Ndravaly tam'izany e. Miaramila roa camion eny nalefa Ndravaly samotra ny Andry Rajoelina. Tsy maintsy efa vonona ny lojistika am'izany, ny sofina any amin'ny tafika any, tsy maintsy efa misy sofina sy maso sy vava any. Na eny hoe miany teny hoe mialany, de fa mialany koa, miatakany. Ka ny zavatra tam'izany andro zany dia ny fampidinihana. Mipardonnena zany ny zavatra nataon'ny filoran-tsiraka hoe tsy nihety kosa le voalaitra tamin'ny 2002 nataonao. Non, oui tamin'ny 2002 le tamin'ny ino manko no nicréé Ndravaly manana, le nanao an'le cour magistral momban'ny Al-Qaïda. De tsy mety kosa iny, de bon fampialatsiny tsika raha, pardonnez reny. Fa tonga ny 2008 zany taty amin'ny volana novambra taty, tany amin'ny volana oktobra tany, taty zany, de hoe tsy mety tsony ty ataon'ity le bandy ity. Marc Ravalomanana zany. Tadio fa tany am'izany de fa nanomboka ino izy teo suspendiavan'ny Banque mondiale, ny FMI, ny financement ho an'ny Madagasikara. Tadio fa am'izao fotoana zao ny relation bilatérale tsy manome vola amin'ny Madagasikara ihany tsony koa, tokony ho fantatrareo zany. Mba manatona an'ireny organisme reny hoe marina ve zany sa tsy marina. Manome vola ry zareo fa tonga de any amin'ireny ONG reny direct amen'zareo. Verifieo zany toko. Nareo mpanolo politika tokony miverifie zany. Hoe marina ve zany tenin'ny voatavo zany. Zany hoe misy zavatra parallèle zany, misy similitude azo comparena zany ahafahanao mahita hoe efa very ao anatin'le periodin'ny fin de règne Ndravalimana ty periodin'ny fin de règne ny Andry Rajoelina ty a. Inona zany no tokony atao, inona ny mesura tokony raisiny. De ino no mipotsy Andry Rajoelina tany, nisy olona nikarakara ny imaziny
mikarakara momba azy de mipotra teo izy, de izy ny devant teo. Am'izao fotoan'izao moa manomboka 2009 André Rajoelina jusqu'à hatramin'izao de kapitaine Dôly na zay mety ho leader merina na any amin'ny faritra de kapitaine Dôly. Tsisy lohany intsony mba hoe manangasanga zany isaky ny foko am'izao fotoan'izao. Zara raha mba misy an'ireo ry Roland zao ny any Antsinanana, ry Siteny zao ny any Atsimo, ny anay Majunga moa zany zao de tsy fantatra hoe iza, ao Antananarivo tsy fantatra hoe iza. So fa mba misy an'ny professeur Randreva nefa ny zareo prône pour le dialogue. Ramatoa Christine Razanamaso ny any Fianaratsoa pour le dialogue. Pas tellement pour l'opposition mais pour le dialogue. Da ndraitrarehetra zany hitanao hoe ao anatina situation ambiguë, hésitante. Ka tsy convaincu mihitsy ny olona mitazana hoe raha hiala am'ty zany de izy amindretsy mandeha kitihana. Nefa zay kitihana eritreretana kitihana to zany tsy m'épouser an'le tena aspiration populaire. Tena azaka vahoaka ve ianao io? Satria zay koa aza adino zay. Tao anatin'izay zavatra zay no nampatonga ny hoe mazaka vahoaka ty André Rajoelina ty satria ndao raha lefa mairie zao hoe jerena. Anefa aloha zany de miteny fa tsy lany André Rajoelina tamin'ny maire. Fa alabato goavana iny. Alabato goavana ary tena enjana be mihitsy. Fa nilalao baolina fotsiny Ngara Falimanana. Nireo zany Ngara Falimanana manko tamin'izany de zao Nahira Valimanana tsy tapitra akory, mbola tsy vita akory ny fifidianana. De noroahana sady niadiana noho ny zesitiavana ny patron amin'ny faritra iva, Ranoribery zany. Fa reo izy Ranoribery. Nahodiny Ranoribery ankilina, nahodiny tany amin'ny Rajoelina. Olona nanohana ny Ngara Falimanana, nafeno olona tao amin'ny palais de congrès tao. Association natsoina hoe AIAM, Iarivo Mijoro. Tao anatin'izany ny tenanay. Nasian'ny Ngara Falimanana mivoaka tao anatin'io palais des sports io le Ngara Falimanana en plein kabary fa hoe mpamadiky reo olona reo. Nefa le olona efa mahatratratra any amin'ny 6000 7000 personnes tao anatin'ny 2 andro no nanangonana an'izany sur invitation. Vao nahazo niditra tao. Normal be raha ohatra hoe vitan'ny olona teny am-panidinana aveo tsisy niary. Satria na izy ara gaga hoe naninona ny tsy lany ianao satria nandeha ny alabato tany amin'ny faritra ivako, ianao avy nisotro. Aiza de hisotro eo quartier anao mihitsy ianao ny tsy lany aveo. Namboariny bandy. Ka tamin'izay fotoan'izay no nahitanao hoe ty Rajoelina ty zany no antidote ny Marc Ravalomanana, ty zany no alefa. Na de niteny ary Ngara tsy mety io tany reo fa tsy mety io fa fantako ny toetran'io Ary aza adino fa ihany no ambadika io C'est une occasion pour ce monsieur, pour ce vieux monsieur, de se venger par rapport tamin'ny 1997 zay tsy omenao azy ny premier ministre tamin'izany. Aza matahotra anao sy ny filorantsiratra tamin'izany. Zany hoe miketrika zany tamin'izany rehefa nahazo ny tsy tena hoe tsodrany fa ny fampidiniana sy ny resaka rehetra dia tapaka fa hoe tondra
de manière collégiale zany ohatrany hoe collégiale mitondrana azy fa toujours est-il hoe ny olon-dehibe indrindra ao anatiny le fitondrana dia andriamatoa Ratsiraka fa tsy ny hoe olona ambony indrindra fa ny olon-dehibe indrindra fampizarana ny membre gouvernemanta hoe reto any Ratsiraka Didier, reto any Andry Rajoelina, reto any zany hoe c'était un gouvernement d'union nationale na coalition nationale fa seulement tsisy amin'ny Marc Ravalomanana intsony na izy na iza zany zay zany le concept tamin'izany ary zay ny tapaka hoe mbola any aminao ve monsieur le président miaramila mbola ty amiko izy manana ozy ok zay koa zany apetrako aminareo zay anareo le mieritreritra ny hoe manongany reny sy ny karazany io miaramila sy io gendarme io tompoko misy tompony io tsy bomba ny tompony io rehefa miaina ny ambadika any ny hoe aty ny lalana de any ny lalan'ireo fa olona telo efatra sisany na dimy nanaraka amin'ny Baikondrajoelina sy bomba ao fa nasofina sy ny maso efa miasa any ambadika any ka vao mihetsiky ireo de fa informe ny tompony ary informe ny olona hoe miala tao fa hoava zalahy fa tsy ohatrany hoe efa tonga ambaravarana Valomanana reny ny gendarme mamaky ny varavarana zay vao hoe fa ahoany reto misy organisation io ary misy drafitra sy tetika matipaika fa tsy hoe ataotao fotsiny tao anatin'izay rehefa to Andry Rajoelina hoe na ny exfiltration na raha sanatria misy zavatra tsy mety aiza izy no atao aiza izy no afenina inona ny garantiany fa hoarovana izy amin'ny zavatra miseho zany rehetrarehetra any tsy maintsy ao anatina fivoriana anankiray olona telo efatra manapaka an'izany ny zavatra mitranga rehefa avy eo dia ny résultat ny zavatra mitranga dia ny am'terrain tsara ho fantatrareo zany fa tsy vita ny 2009 tompoko ary tsy nisy izany fanonganam-panjakana zany raha tsy nanaiky ny frantsay hoe alefaso ary tsy nisy zany fanonganam-panjakana zany aloha zany de manaiky hoe fanonganam-panjakana l'izy irahako itovizana amin'nga Nicolas Sarkozy rehefa nataon'nga Andry Rajoelina zay tsy mifanarahana tamin'izanizy fa mokondohany miaraka tamindreo legiona politika miaraka amindreo mpanapotika firenena miaraka amindreo no hoe ndao rangahy petahantsika any ampanidinany ty ataony investitura de le tompon'le ketrika zany apalahelo a ny cautionneran'le ketrika samy very daholo voatery moa ny frantsay ny alatsiny tamin'ny Ratsiraka Didier paix à son âme hoe inona ny tokony atao fa tsy mifanarahany ty zavatra ataony ty banky ty vao mainka nasiny investiture le soir an'iny any andriamatoa Nicolas Sarkozy dia nanao déclaration ratsy diso hoe coup d'état io ataony Andry Rajoelina satria tsy mifanarahana mihitsy hoe i Andry Rajoelina no hitondra ny transition hoe i Andry Rajoelina manokana sy irery inona moa ny azon'ny communauté internationale atao rehefa avy eo rehefa hitany hoe voafehany ambakin'ny miaramila voafehany ambakin'ny fitsarana jeren'ny olona izy amin'ny observation 2-3 mois 4 mois 5 mois 6 mois rehefa voafehany tsisy makozy ny opposition tsisy makozy ny rehetrarehetra de malgré quelques changements rien n'est parfait ozy ny vazaha zay l'essentiel le fait tsy otsony inga Marc Ravalomanana dia l'objectif est atteint malgré quelques péripéties malgré quelques problèmes inhérents à la trahison zany par rapport amin'ny
teny ny fampiresahana tamin'Andriamatoa filoha Ratsiraka tamin'izany andro zany. Fa io tsy mivakindra laloa, tsy mivakindra laloa fa tonga de teny am-panidinana mipetahana. Ary tokony ho fantatrareo fa androany nareo vao mety maheno an'izany anaran'izany nosoratako androany izy. Ny tena haut gradé nesy zokiny tao amin'ny tafika tamin'izany andro zany de médecin général Rakotovao e. Fantako tsara zany olona zany. Olona tsotra ary manam-pahaizana. Tao amin'ny Girard aérobika tao izy. Médecin général Rakotovao. Saingy zao Betsileo izy. Tamin'izany fotoana zany de efa nandeha ny resaka tribalisme. Hoe tsy makany io e. So ihany fa olon-kendry général Rakotovao. So ihany koa ny Ratsiraka Didier. Nanana présence d'esprit eo Vonondralahy. Ohatrany nahazo ny professeur Mangalazy ty olona ty. Aza adinonareo fa à l'issue an'ny Maputo 2 zay sa 3 hoe zaraina amin'ny fitondrana de Mangalaza no premier ministre. Tadia zay epopée zay a. Mangalaza zany solon-tenan'Andriamatoa Ratsiraka Didier. De hoe Mangalaza no anangana gouvernement de coalition. De tamin'izay fotoan'izay arabaina Angirivo. Niekena tany Maputo 2 zay na 3 ny hoe hitambarany rehetra ny gouvernement ta dia miditra daholo ny rehetrarehetra. Samby nanao sy ny daholo. Asanga nisy ny nanaka tao Arajoelina fa tsy navelany nisy nody. Bloqué tao Afrique du Sud daholo ny délégation zay nakany Maputo. Andriamatoa Ratsiraka Didier pe asaona aminy sy ny fianakaviany de menanao taminy ary voatery nody tany Paris tamy Maputo 3 zany. Zany hoe taty amy 2010 taty. Mety adinonareo zany a. Olona source nazahoanao an'le fitondrana. Tsika manko amin'ny 28 na 29 hanao émission spéciale tsika momba ny hoe fahinana marina ny relation amin'ny filoham-pirenena Ratsiraka Didier sy Andriamatoa Andry Rajoelina. Fa tena relation tena feno fitaka. Tsy nahita olona tena hoe totakely mihoatra an'izany atoko. Ary tena masaha, tena masaha. Kanefany aiza moko ry. Amako efa mba mifamitra. Andao rangaha fa izy ary efa mba niangaviko hoe asory ty totrany tsy nataony akory. Tombadika tao ry Ratsirahonana. Zao no lazaiko anareo. Ratsirahonana zany tsy mpitolona zany. Non. Raha mieritreritra nareo hoe Ratsirahonana no mahavita ny tolona indray mipalaka. Diso zany. Fa tsy dinany Ratsirahonana sy Andry Rajoelina teny am-panidinana ny baolina. Ho anao aloha io fa rapitso hita eo ihany. Zay manko ny azon'ny principe. Efa hitanao nidina teny amin'ny 13 mai ve zany olona zany nandray maraina. Fa io le resaka mijapojapy io spécialité mibainy. Mialatsiny amin'ny fihavanana aloha ray aman-dreny fa tantara ty de tsy maintsy lazainy. Anisan'ny acteur nanodina an'le tolona ianao. Fa raha ohatra hoe de là adira hoe ianao niaraka niketrika taniny eo iny nay tsisy an'izany. Tsy nisy an'izany. Fa saingy zao nanana emprise tamin'ny Andry Rajoelina izy. Raha lazaiko anareo arany hoe tao koa raha mbola misy olona koa misoloky hoe io zao ny candidat katolika e. Ny rano izy mitondra an'le enveloppe de nampidiriny tao ny anarany. Sokafan'le enveloppe de soloiny.
nomeny andro rajoelona minitra izy. Gaga ny eglizy avy eo ny anaran'ity ramatoa iny tsy nampidirina tao e. Fa hoana no lasa minisitra izy. Teneniko anareo hoe tena zay rehefa miaraka amin'ny totakely de totakely. Izy nitondra an'le valopy navoaka n'le tao anatiny de soloina nampidiriny tao ny anarany. Enjany zany tena enjany zany. De ohatran'izay koa iny 2009 iny. Tsy ry zalahy ny tompony ketrika. Ary tsy izy ny tompon'ny assurance. Tsy izy ny tompon'ny olona sa tena nidina teny amin'ny ino izy teo tena Ambotsoroatra. Voatifitra maty akaranana tao. Sao de mieritreritra nareo hoe reny olona civil nandeha be dia be tao tamin'ireny andro ireny de tena civil daholo ny ankabeazany tao. Non, misy élément miaramila tamin'ireny. Olona Andriamatoa filoham-pirenena Ratsiraka Didier. Satria efa mifangaro ny volan'ny société sy ny volan'ny firenena tamin'izany andro any. Ary nisy koa moa le nandroana an'le ambassadeur. Iny ny tena tsy taton'ny frantsay tamin'le rangaha. De aleo miverina amin'ity rehefa tsisy aniny aminy. De eo tsika amin'izao fotoan'izao zany raha hitarina le tantara zany hoe inona zany ny dinamika mipetraka kosa satria ity tao mampahantra olona. Ty koa neto nandroaka ambassadeur koa ie. Ao anatin'le fin de règne tsika zao. Ao anatin'ny fotoana hoe hitady solution le olona nefa le solution tsy misy. Fa timide. Andro Rajoelina tsy timide zany non. Le bandy tena déterminé izy. Ary jusqu'au bout. Ho an'izay matadidy tadio tsara fa efa à peu près teo amin'ny 2005 teo ngamba nisy amin'ny olona teo mamaky teo Analakely teo amin'ny 13 mai. De efa hoe tsy vitany tolona. Ny ampitson'iny ny réagir amin'ny Kapsaty ny taritiny ry Charles. De nisy dinamika indray le zavatra. Ale jusqu'au bout le teneniko. Nanjary nisy ny lundi noir. Nanjary nisy ny ino izy teo fiakarana amin'ny palais. De nazy kotiny maty eo maty. Tsara ho fantatritsika malagasy zany fa raha misy zany ny rasantsy ino izy teo amin'ny fotoana sy vaninandro amin'izao moderna zao de Andry Rajoelina ny rasantsy faharoa. Navadiky Rajoelina en faveur daholo ny rehetrarehetra parce qu'il a tout était là tonga de tonga servi teo amin'ny laony teo. Ary betsaka ny voafitaka satria le agissement le main visible tsy tokony visible manko amin'ireny fotoana ireny. Ary mbola vitsy ihany koa ny nalala hoe ao ambadiky ty revi ty ne ny filoha Ratsiraka. Fa ny hoe niketrika zany de hoe vita ny zavatra de mody amin'izay ny filoha Ratsiraka de raisina amin'ny fomba manetriketriky. De tonga de apetraka eny Avoloha na apetraka ao Ambotsoroatra. Zay zany le revy ary izy ihany namoaka an'izay. Ny Andry Rajoelina ihany no tena izay hoe tonga de ataontsika amin'ny fomba manetriketrika mihitsy. Ny fatokavanao monsieur le président. Teny an'izany izy monsieur le président. Zany ny teniny. Tena mamahina ihany ianao monsieur le président fa raha i Andry Rajoelina anie ho iny. Tia voninahitra ino.
tia voninahitra iny sady tia rendrarendra zana-paharatelo. Jereo fotsiny e. Montre jereo skandalan'ny Jean-Claude Guéant. Mialatsiny fa voatonona ny anarany. Resaka montre Patek. Am'izao fotoana zao resahany zany. Montre Patek, Philippe Patek ny André Rajol. Manana anankiroa izy farafahakeliny. Ny Maybach. Mbola tsy nahita filoham-pirenena hoe iny nitaingina Maybach. Lasa obscène lay izy moka. Tsika zany tena sady manana Maybach, manana Cadillac. Maty ndrendrarendra monsieur le président sady maty amboninahitra. Zana-paharatelo. Ka normal be le firenena raha potika sy mikorosofahana ohatran'io satria ny olona ohatran'izany de mieritreritra foana hoe iza nanongana rapitso mianty anazy zany satria niainga tamin'ny fototra tsy mitombona ny zavatra niaingana ary samy malala daoly hoe à un moment à un autre ty tsy maintsy hifototra amitsika satria le zavatra natao tsy zavatra atao aharitra fa de zay tonga lanina zay tonga lanina aloha. De zay no mizavatra miseho ohatrany hoe iongana rapitso foana rahalahy de isan'andro izy propagandy foana. Raha misy filoham-pirenena manao fety sy mamorona fety de i André Rajoelina voalohany. Ary raha misy filoham-pirenena mpitantara balarora hanao promesse d'ivrogne, promesse vaine, de mbola i André Rajoelina koa voalohany. Zany hoe isan'andro raha ny André Rajoelina de manao propagandy satria no fatahorana hoe iongana rapitso. Hitanareo tsy afaka telo volana dia tsy maintsy midina ny vidin'ny vary tsisy tsony delestage ny rano zany tonga de efa mandeha milamina. Zao tsika lasa efa bolana tsika zao. Miakatra ny vary, ny rano miakatra. Tena tsisy tokoa zany le rano satria fifikarana taolo anatran'ny tranon'olona hatrany eo tongo-pandriana ny rano e. Any Tiliara tsy meloza re olona. Io ny rano tadiavinareo zy Rajoelina de io izy meko nareo. Le izy. Tiako zaraina amitsika zany hoe ty olona migoverner atsika ty ny solokiny teny am-panidinana ela fitondrana. Mety hiteny nareo hoe ko Sarkozy raha lasa namana be. Oui, normal be ka. Ino moa natao Sarkozy rehefa ohatra hoe ianao malagasy tompony ara tsy taitra. Tsisy ninona azony atao. Le bandy te hinamana aminy de mody minamana izy. Matsaratsara tarehy azy sur le plan mondial, international, amin'ny resaka lobbying politique, manao amin'ny resaka réseautage, sy ny karana. Hoe tapitapiky hoe lasa any anatin'ny groupe action. Oui. Aza mieritreritra mihitsy ianao hoe ny frantsay tonga any Madagasikara dia eritreritra ny RNU zay apetanao ihany, tsy maintsy mampety azy. Tsy fanomezan-tsiny zany. Fa ianao nofa matoa ambakain'ny olona eny am-panidinana. Tsy afenina aloha fa matoa ny tena zany tsy nahaconvaincre olon-dehibe tamin'izany. De tsy maninona manaiky am-panetretena hoe nofa. Oui, nofa. Aza mitonatona ty kosa aloha hoe andeha hanongana tsisy balizy zany fa aza mitapitaky. Tsika efa manahirana zany. Ka ho anareo zay saha zany de reveo manja fa
100 mois. Zay, mazava zany zay a. Tafitako zay no tokony zaraina amitsika rehetra. Veloma tompoko, veloma mahafinaritra. Manam-piona.